manoloana varanaretina corona virus izay misy ao Chine amin'izao fotoana izao dia mitepitepy fatratra izahay ray aman-dreny sy fianakaviana indrindra ireo ankizy any toerana miatrika mivantana ny fisian'ny varanaretina corona virus. Ko eto izay dia mangataka aminao ny fampidiana aingana araka izay azo atao ho fanavotana ny ireo ankizy any Chine ireo. Aoka ry tompo, tsy andrasana, misy arary na loson-tapatesana vao andray fepetra isika. Vonona izay tompo amin'ny fitsipika tokony arahan'ireo ankizy ireo amin'ny fahatongavana eto an-tanindrasana mba ho fiarovana ny malagasy rehetra eto an-toerana ihany koa. Marina tompo fa ireo ankizy ireo a dia nihidy 24 alina sy 24 andro izay a nanomboka ny alakamisy 23 janoary 24 ary ny hiditr'andro hatramin'izao a izay mbola mahasalama ara-dalàna tokoa hatreto. Misy bourse d'études avy aty Madagasikara fa misy koa bourse d'études izay entohan'ny fanjakana sinoa. Ankizy zany izao manomboka izao a dia tsy mivoaka tsy afaka mivoaka amin'ny toerana misy anazy izy a vidin-javatra rehetrarehetra noho ny fa4 daholo a dia d'ici izany a d'ici 10 jours izy ireo dia holany daholo ny borsanay dia ho sahirana mihitsy izay amin'ny hanina hohaninay dia nytena fitrangatahana izany a dia hoe maninona izay reto a raha mba alefany amin'ny ambasady any Beijing daholo dia mba ampin'ny fanjakana ny sakafonay a avy eo a averina aty Madagasikara sady tsy azo andefasana volany a ny kizy tsy ampy ny sakafony a nefa raha vao tsy ampy sakafo koa izany ny kizy tonga dia tratran'ilay coronavirus a mora dia mora mihitsy ny azahoany anazy.